68 zany ny olona maty zany tao aorianan'ny fandalovan'ny gesta iny. Rariny angambany raha nondrika mpanajana amin'ireo olona izay niara nivonareo zany tsika. Dia ankoatran'izay a, ny sinistre moa zany ny traboina zany efa manana chiffre daholo angamba tsika eo amin'ny 134127 izy zao amin'izao fotoana izao. Ny déplacé a, izany hoe ireo monina zany a any anatin'ireny abri ireny a, dia nandraindray ary izy any fianakaviany koa a, dia efa any amin'ny 45676. Izay zany a ny mombamomba ny situation. Dia raha ohatra hoe zany jerentsika hoe taorianan'ny nandalovan'ny gesta iny, dia ireo zany ilay vohinana nahazo antsika tao a. Ny trano rava hatramin'izao aloha zany a dia 3536, ary ny trano sarotry ny rano zany a dia eo amin'ny 2787. Misy sekoly a 251 zany a simba, ary sekoly roa zany a tena totitry ny rano tanteraka zany. Misy raha ohatra ilay amin'ny resaka fahasalamany a, dia sivy zao ny centre de santé simba, ary ny amin'ny bâtiment administratifa kosa moa zany dia efa misy any amin'ny 20 zany. Raha ohatra jerentsika indray zany eo amin'ny resaka hoe fambolena, eo amin'ny lafiny fambolena zany a, dia efa 8000 hectares eo zany a ny fambolena na ny champ de culture simba na totitry ny rano. Izay zany iny. Manoloana izay zany ny BNGC dia tsy ny namana rehetrarehetra moa zany fa tsy ny BNGC rery ihany. Ray tombonatoka amintsika, eo ny Croix Rouge a, eo ny membre ny Nations Unies ao anatin'ny krika. Dia hatramin'izao zany tsika dia mizara ny voamaina, vary, siramamy, huile tsy mitsahatra mihitsiny. Somary nanano sarotra ihany ity indray mipiraky ity, satria raha eto Antananarivo fotsiny izao a, eo amin'ny 70 eo no isan'ny toerana misy an'ireo traboindreo. Toerana mety hoe indraindray ary tsisy tente e, satria tsy maharaka intsony, ary izy koa ny anatina tanàna any a tsy tonga ny afa-tsy amin'ny lakana, dia efa miezaka zany izay izao na ho an'ireny olona ireny ary a manampy azy arak'izay azo atao a amin'ny resaka zany sakafo zany. Eo koa zany a le site efa hitantsika ireny zany a, misy ny ezahany araka azo atao zany a, ny sinny toeram-pidiovana, ny fisiny, ny gabone, ny fanadiovana an'ireny manodidina ireny. Raha ohatra ndray zany jerentsika hoe ahoana kosa ary ny Velan'Antananarivo a, dia ny Velan'Antananarivo koa zany a dia efa miparitaka any amin'ireny faritra rehetrarehetra misy nyireny traboindrena koa zany BNGC. Teo farany teo moa zany rentsika ilay zavatra aseho hoe tany Vohipeny ny le misy 70 no ndray ino moa ikongo a ifanare fa tsy hoe ifanare fotsiny fa fokotany mandidididina misy ato daholo. Dia efa tonga dia nisy zany a ekipanay na dia tena toerana nijeriny ihany, na dia tena mbola tsy enclave mihitsy zare moa ilay tanàna. BNGC moa zany amin'izao fotoana izao a dia any toerana any mitetiny ny faritra rehetrarehetra, ny bekily rehetra, ny sud rehetrarehetra iny izy zany a ijery ko hoe ahoana marina no anapitsika andreo avatsika ireo a any amin'ireny toeran'ireny. Izay zany raha momba ny hoe faritra rehetra eto Madagasikara izay sahanana. Eo koa nefa ny asa tonga dia direkta atao amin'ny mponina zany a, ohatra zao tsika hoe any Mialovazo, any Mahabo, efa manaontsika zany le fanamafisana ny diga zany a miaraka amin'ny PAMU sy UNICEF. Dia mandritra ny ray volantsika amin'le hoe IMO zany eo tatesité de main d'oeuvre ny resaka vivre fa travail na cash mihitsy ny ary contre travail a manampy an'ilay mponina any amin'ny toerana izay efa vaky ireny zany ny le fefilofo.
زي زاني أنا أقول لك أنا جريسي كزاني أنا مني فمزينة إيراني مدغشقر.